Mituya tany tsy fandriam-pahalemana amin'ny lalam-pirenena fahaenina menga avy eo Ambondromamy hatrany amin'ny faritry Diana, indrindra fa eo anelalelany Ambanja sy Ambilobe. Rehefa avy nitoraka fiara teo aloha ka nandraindraikitra ny mpitandro ny filaminana avy eo anivon'ny polisy pirenena, ireo olon-dratsy betsaka ny voasambotra. Ankehitriny ny fiara mandeha mora indray no vahany ireo olon-dratsy ary dia alain'izy ireo ny entana ao anatiny. Keo amin'ny alohaloham pont Manjamba regny sisy lalana mandeha de vo Ambanja iny, zay mandeha moramora amin'ny lalana ratsy simba lalana io, misy olo namaha moramora varavaranay tonga de lasa ny sakosin'olo valera anilo cinq ny fahina tamin'ny tompony tonga Ambanja. Eo mangataka amin'ny fotoanam-panjakana ma zareo vakaiky momba ny transport, indrindrindra fa ny lalana andehanay transport fa tena mahandry andriranandro zany zay chauffeur amin'le sécurité sécurisation amin'le voisieranay. Antsoavo araka izany no ataon'ireo mpitatitra mba hijerena manokana ity lalam-pirenena fa enina ity izay efa potika tanteraka amin'izao fotoana izao, ankoatra ny fahavoazan'ny fiarakodia hoentin'izy ireo manjaka ny tsy fandriam-pahalemana.